manantra ny araba efa natirana teto topo klasy topo vavy ary tonga soa indreto anatiny ity fandarana manokana isampa ny fampalalam-baovao an'ny TV Plus Madagasikara ity manasantsika ihany koa anaraka ny ity fandarana manokana ity hatramin'ny farany araka nefa nambara tao anatiny fampalalam-baovao teo dia vahiny manokana ihany koa no nasaina ho an'ity alina ity dia tsy aiza izany efa Maître Henri Rabaranjaka izay taleny kabinetra ny fiadidiana ny repoblika fahaefatra no sady sekretera jeneraly ny antoko hery vaovao any Madagasikara na ny HVM izany miarabanao tompoko. Mirabanao andriamatoa Abraham Malazafy ary miraba ny mpijery sy ny television na TV Plus sy ireo mpieno ny Radio Plus Madagasikara. Ny ary ny taleny kabinetra raha ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao dia resaka ny fanendrena ny Prime Ministre sy ny fananganana ny gouvernementa. Raha ny narahantsika tao anatin'ny fampalalam-baovao teo dia navoaka ny filankevi-panjakana izany ny heviny mahakasika ny fitoriana napetraky ny groupe ambodivonana ny alliance ambodivonana momba ny fanendrena ny prime ministre ny fomba fanendrena ny prime ministre ny voka izay didy izay ahoana ny mety hovojerinao azy azonao fitinina avy eo inona ny tena nambarany ilay filankevi-panjakana. Enitsika tokoa fa namoaka ny didy ny filankevi-panjakana androany tolakandro ary niverina tamin'io manokana moa izany ilay atao hoe discussion amin'ny hoe ny fanendrena ny prime ministre ve dia acte de gouvernement amin'izay fotoana izay raha ohatra izy ka acte de gouvernement dia mazava ho azy fa tsy anjaran'ny mpitsara na mpitsara eo lafiny administratif izany zany hoe ny conseil d'état na ny mpitsara judiciaire ny mijery na ny mandalina n'izany acte de gouvernement izany raha acte administratif izy amin'izay fotoana izay dia ny tribunal administratif na ny conseil d'état dia manana fahalalana afaka mijery azy ka dia ny teny zany androany tokoa ny filankevi-panjakana fa ny fanendrena ny prime ministre izay fa mba zay koa moa no fantaninana fijerinay azy ary notenenay ty teto efatra amin'ny tamin'ny sabotsy tao anatin'ilay communiqué napetraky ny antoko HVM sy mbola naverinay homaly hoe ny fanirena prime ministre dia acte de gouvernement amin'izay fotoana izay dia tsy anjaran'ny conseil d'état izany ny mijery na mandalina an'izay fa ny atao hoe acte de gouvernement moa raha atao amin'ny teny tsotsotra dia fanapahampitondram-panjakana izy io. Ny fanapahampitondram-panjakana dia avy amin'ny hery sy ny ain'ny vahoaka zany hoe voafehy io ary voafaritry ny lalam-panorenana izay olona voafidy no afaka mandray an'izay le fitondra fanapahampitondram-panjakana izay dia ny filohan'ny repoblika ka noho izany noho izay antony izay amin'izay le fipetrahan'izay ary resaka ara-politika io amin'ny constitution politika madio sy mazava zany hoe vokatry ny fifidianam-bahoaka dia tsy anjaran'ny mpitsara no mijery an'izay ary izay no teneni ny tao amin'ny filankevi-panjakana androany ariva zany raha ohatra tokoa manko afaka hijery an'izany fanapahampitondram-panjakana izany ny filankevi-panjakana dia ohatrany hoe hifangaro zany a ny le ataontsika hoe zavatra raisi ny fitondram-panjakana filohan'ny repoblika sy ny zavatra ataon'ny fitsarana. Ny fitsarana tsy manao politika, tsy anjaran'izay. Ny fanaovana politika dia avy any vahoaka ary izay amin'izay fotoana izay no mahatonga an'izany an'ilay acte de gouvernement tsy ho anjaran'ny filankevi-panjakana ny mijery azy ary izany ange zavatra tombona satria raha ny eto mitantaran'ny firenena fotsiny nijerena ny eto amintsika dia tadintsika tsara angambany a ilay tamin'ny lalana izay nivoaka le folo sy roa arivo ohatraohatra voalohany tamin'ny fahafolon'ny volana janoary folo sy roa arivo izay miteny mihitsy ary milaza fa ny décret de nomination ny prime ministre dia acte de gouvernement donc mazava be le izy a dia tsy misy mahataitra izany a iny didim-panjakana zay nivoaka navoaka ny filankevi-panjakana androany après-midi iny vao nivoaka manko ny fanapahan-kevitra ny filankevi-panjakana iny dia ny fanontaniana mbia ho an-tsain'ny maro voalohany andriamatoa talen'ny kabinetra dia hoe so dia nisy tsindry avy aty aminareo na natanterahana an'izay sy namoahana an'izay didy avy eo anivo ny filankevi-panjakana izay ka tsy nahatafavoaka ny requête nataony ny alliance ambodivoana.
Ny fa noetiko teo moa le fanazavana ra teknika ary izay noezahana moa hatrany izay afahatsika mifampiresaka sy mifampifandinika amin'le izy. Eto Madagasikara aloha anisan'ny zavatra izay efa novoizin'ny filohan'ny repoblika nandritra ny fampielezan-kevitra fa manaja ny tany tantalana itsika, ary ny voalohany amin'izany tany tantalana izany dia ny fisarahana séparation de pouvoir amin'ny exécutif, ni législatif, ni judiciaire. Resaka fitsarana izany a iza moa raha ny tenako manokana Andriamatoa Ramarazafy na ny ao amin'ny HVM afaka andeha anindry mpitsara manahirana be izany, satria raha izany no eritreretintsika, raha izany no hoe voiziny sasany dia ohatra ny mampalahelo ihany ho an'ireo mpitsara, satria ny mpitsara dia manana maizy azy, ary izahay manokana izay foana nefa mitenenay hatrany hatrany dia matoky ny mpitsara eto Madagasikara. Ny mpitsara nge be dia be ny fanakianana, be dia be ny azo lazaina hoe mety mbola tsy mety ary mbola tokony amboarina, fa izahay atao amin'ny antoka HVM manaraka n'izay efa nitenenina hatrany hatrany nandritra ny fampielezan-kevitra tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika, avy eo rehefa tafapetraka ny rafitra rehetra dia niteny foana izahay fa ny olona izay mipetraka sy miasa amin'ny rafitra institution ireny olona ireny irery ihany no afaka anamboatra sy anarina izay sanatria sendra milika sy tsy mety eo amin'ny misy azy, ka tsy izahay izao nandeha hivadika amin'izay zavatra efa novoizinay, izay zavatra efa netinay a, izahay dia matoky ny fitsarana, na ny fitsarana eo amin'ny conseil d'état, tribunal administratif izany, na ny fitsarana any amin'ny hoe ordre judiciaire, fa manao ny asany amin'izay tokony ho izy ary tokony ompiana amin'izany izy. Izay ny fomba fijerin'ny filokevim-panjakana mahakasika ny requête na ny fitakiana fa fitoriana napetraky ny alliance ambodivoina iny. Ho anareo eo anivon'ny HVM, ahoana mety ho fijerinareo indray a an'izay requête napetraka izay fomba fanendrena ny prime ministre? Eo manko miteraka ady hevitra be ny fomba nanendrena ny prime ministre iny hoe iza ny tena manana an'le majorité parlementaire araka ny voalaza ao anatin'le andininy fa efatra amin'ny dimapolo ao anatin'ny lalan'ny lalam-panorenan'ny repoblika fa efatra. Etsy an-daniny aloha ny avy eo anivon'ny PMP milaza fa manana solombavam-bahoaka nanao sonia ny fanendrenana azy a mahatratra 8 amby 100 118 député. Ianao zany eto manamarina fa 120 député zany ny feo anivon'ny PMP no nanolotra ny general Jean Ravelonarivo. Eo ankilany a ny mapariny sy ny miaraka aminy eo anivon'ny alliance ambodivoina nandritra ny valandresaka ao ampanao gazety ny taterahan'izy ireo tetsy amin'ny karitona manambara ihany koa fa manana député solombavam-bahoaka miisa 80 ka ry zareo manana an'izay majorité parlementaire eo anivon'ny antenimiera-pirenena izay. Somary fanina ihany ny mpanara-baovao Andriamatoa Talin'ny kabinetra hoe ahoana marina tena mahakasika an'izay, satria raha taontsika ny total mahakasika an'izay 120 député plus 80 député mahatratra 200 anie zany ny isan'ny solombavam-bahoaka, nefa ny eo Tsimbazazany tsy ezaho ny toeranao a raiky amin'ny 50 fotsiny. Ahoana mety ho fahitanao an'izay toejavatra izay? Raha ny izy zany dia misy atao hoe tsy tena mitombona ny ray amin'ireo fomba fijeryireo. Raha sitrakareo miaino sy mijery fahitalavitra eto nareo vahoaka malagasy dia ho averiko hovakina amintsika angambany ilay andininy fahaefatra amin'ny 50 amin'ny lazai ny lalam-panorenana. Izao no tenenin'io andininy fahaefatra amin'ny 50 voalohany io a dia ny filohan'ny repoblika no manendry ny prime ministra araky ny tolotry ny antoko na vondrona antoko maro nisy ao amin'ny antenimiera pirenena. Ny teny rehetra na sasy teny ao anatin'io andininy fahaefatra amin'ny 50 andalany voalohany io a dia misy dikany sy antony daholy, satria filohan'ny repoblika manendry ny prime ministra antoko na vondrona antoko maro nisa ao amin'ny antenimiera-pirenena. Raha miteny ny etsy kilany hoe ao anatiny ananany maro nisa, satria manana izy a miteny izy zany hoe ny vondrona mapara izay
tsy miteny hoe antoko politika fa hoe vondrona politika organisation politika ny ilazany azy a manana filazany a député 7/40 miteny izy hoe ny araka isika manana député 8 ny les verts manana député anakiroa ny havana ARD manana député 8 rehefa tambatra izany ireo a raha mifilazany a dia misy député 80 izahay ato amin'ny antoko HVM ary efa miteneninay na namoaka communiqué izay tamin'io milaza ny fomba fijerinay a ary efa nilazainay koa omaly raha nidesadresaka tamin'ny mpanao gazety conférence de presse fa ny anay ny famakina an'io fahefatra amin'ny 50 io a dia ny atsasa manila eo amin'ny ateny mera-pirenena dia miankina amin'ny tsolombavaboaka izay misy eo amin'ny antoko sy vondrana toko ao anatin'ny ateny mera-pirenena fa tsy ny filohana toko. Eto manko izany raha ohatra ka le fomba fijerin'le vondrona ambodivoana no tenenina dia ilay zavatra atao hoe affirmation lazain'le filohan'ny vondrona politika no milaza fa manana député 80 izahay dia miteny hoe ny ambony indrindra amin'ny zavatra politika la chose politika resaka fifidianana dia ny vahoaka izay solotenan'ny solombavam-bahoaka noho izany ny zavatra ambony indrindra dia tsy ny filohan'ny antoko politika na ny vondrona politika fa ny solombavam-bahoaka izay voafity ao anatin'ny antoko na vondrona antoko politika izay no ambony indrindra ary mila izany ireny manao sony miteny amin'ny anaran'ny vahoaka izay ny fidy azy ireo depute ireo ary miteny koa izy amin'ny anaran'ny antoko sy vondrona antoko izay niaviany. Raha jerentsika nge Andriamatoa Abraham Razafy e dia raisintsika zao a le hoe organisation politika mapara io a eo amin'ny lafiny ao anatin'ny ateny mera-pirenena dia misy le hoe mapara 1 misy le hoe mapara 2 misy le hoe mapara 3 izahay atao amin'ny antoko HVM tsy hiditra amin'ny atsipriany amin'izay zavatra misy ao anatin'le vondrona politika efa ny zavatra teneninay fotsiny dia ity hoe ao anatin'le ireo solombavaboaka izay nanosony amin'le 20 dia ny avy eo amin'ny mapara dia miteny mihitsy izy hoe avy amin'ny organisation politika mapara mapara 1 mapara 2 ary dia miteny izy ary manosony amin'ny anaran'ny ireo vahoaka izay nifidy azy ary azo porofony izany ao anatin'le proposition izany izay napetraky ny atokona vondrona politika izay lazainay fa maro anisa eo amin'ny ateny mera-pirenena dia misy an'ireo sony an'ireo solombavaboaka 20 ireo ka izahay a dia miteny fa hoe eo amin'ny famakinan'io a andinin'ny 50 eo a dia mazava izany a fa ny solotenan'ny vahoaka izany hoe solombavam-bahoaka ao anatin'ny antokona vondrona antoko no manana ny teny farany. Avy eo izy raha ohatra ka misy tsy fifanarahany amin'ny filohan'ny antokona vondrona antoko a dia zavatra afa izay. Ny tiako mariana kely koa nefa tsy dia kely ihany izay dia raha raisintsika ataontsika hoe raisina amin'izao fotsiny le atao hoe affirmation izay ataon'ny vondrona ambodivoana dia ny andininy fa efatra amin'ny 50 dia efa mametraka raha vakina amin'ny jerenao ny andininy 40 amin'ny lalam-panorenana jerenao a ny andininy 50 jerenao a ny andininy 70 dia mipetraka tsara fa hoe ny antoko na vondrona antoko politika no afaka manolotra prime ministre. Dikan'izany dia tsotra e misy atao hoe hierarchie izany ny antoko na vondrona politika ihany no afaka manolotra fa raha ohatra izany ka association le izy na atao hoe organisation politika izay afaka manolotra plateforma no mapara dia plateforma politika no nanolorany an'ireo solombavahoaka izay lany tao anatin'ireo ireo solombavahoaka ireo nge dia avy amin'ny fivoy avy amin'ny TGV avy amin'ny
atoko maro samihafa fa ny vondrona ao anatin'ilay plateforme zany izareo ireo fa ny mapara tsy parti politika ary raha jerenao koa ny aso ny hiaraka isika hatramin'izao ary dia mbola fikambanana tsotra afaka manao politika association fa tsy parti politika donc tsy afaka manolotra amin'ny anaran'ny fotsiny zao hoe amin'le article zany le 5:50 ka raha ohatra esorinao fotsiny raha isika le affirmation raha esorinao fotsiny ny araka isika zay fantatra fa association dia efa mihenana kenina zany raha raisina amin'izay le lazaina fa solombavahoaka misolo tena an'le association dia tsy ao anatin'ny majorité nge zany tsy misy majorité zany satria tsy atsasamanila satria 80 analanana kenina 74 zany hoe tsy afaka manendry manolotra premier ministre mihitsiny zany a ny vondrona ambodivona raha fomba fijery ny HVM izay tsy izay ny teneniko dia ty hoe raha manolotra izy dia mila satria zay no fomba fijerinay azy aloha hoe manaprofo fa tena manolotra marina ireo ilay solombavam-bahoaka izay ny fidinin'ny vahoaka fa tsy miteny fotsiny ny filohan'ny vondrona politika hoe aa zay manana 5:50 tsy ampy zay ho aminay tsy mameno an'le rafitra ny 5:50 ny olana mantsy a mahakasika an'ity 5:50 ty indrindra eo amin'le hoe le président de la république nomme le premier ministre présenté par le parti ou le groupe de parti ny tena olana majoritaire à l'assemblée nationale ny tena olana indrindra eo amin'reto vondrona PMP ireto PDP ihany koa ny indépendant ao anatiny zany hoe ny solombavam-bahoaka tsy miankina raha nyvoaka tao anatin'ny journal officiel ohatra dia PDP ny fikambanana tsotra nanohatra tsy ao anatina antoko politika ahoana indray mety mahakasika an'izay sy ny fomba fijery ny HVM anyreto solombavam-bahoaka tsy miankina nefa tafiditra nanao sony ny fanendrena ny prime ministre ireto ny député rehetra ny solombavam-bahoaka rehetra zay nanao sony dia ao anatina antoko politika petraka eo zay tena teneniny tsara ti ange le tenenyity le 5:50 ty de miteny hoe ao anatiny ao amin'ny antenimerampirenena zany hoe antoko na vondrona toko izay miasa ao amin'ny antenimerampirenena misy antoko maro ao misy ny raha tsy teny fotsiny zany izahay afa sy ny HVM ohatra zay antoko politika ny HVM dia manana député atreto aloha miisa 20 dia manana koa izany a misy antoko maro amin'ny mte mametraka hoe izahay dia atao anatiny ireto antoko politika ireto a mipetraka daholo zany samy ny solotenan'ny antoko miaraka amin'ireo le député izay mirehana amin'ilay antoko izay ny aviany a dia mani sosinia amin'ny ilay fanomezana ny anaran'ny prime ministre tamin'n'ity indray mitoraka ity moa dia 50 no anarana izay natolotra ireo solombavam-bahoaka ireo zany a zay mivondrona ao anatin'ny antoko na vondrona politika maro anisy ao anatin'ny antenimerampirenena dia tamin'ireo anarana 50 ireo no nisafidiana ny filohan'ny repoblika arak'izay lazainny 5:50 a dia ny jeneraly Jean Ravelonarivo moa izany a no safidiny a sy hiaraka ametraka aminy a ny gouvernementa ho anay izany a dia manaja tanteraka ny zavatra lazain'ny ny lalam-panorenana tena izahay dia manoana tanteraka ny zavatra napetraky ny filohan'ny repoblika Mahakasika indrindra n'le resaka hoe mapara 1 mapara 2 mapara 3 mapara 4 tsy fantaratsony hoe firy ny isan'izy ireo amin'izao fotoana izao eo ihany koa nefa ny fetoankilany misy ny VPM MMM1 misy ndraiky koa ny VPM MMM2 ny tiako hidirana amin'izay ndre matota len'ny kabinetra mahakasika eo amin'le 20 ao amin'ny lalam-panorena ny repoblika fa efatra ihany koa dia milaza amin'ny teny frantsay no nanako eto vakiko arak'izao hoe durant son mandat le député ne peut sous peine de déchéance changer de groupe politique pour adhérer à un nouveau groupe autre que celui au nom duquel il s'est fait élire raha niresaka nandeha tao anatin'ny gazety sy ny fampahalalam-baovao a nisy nanolotra amin'ny omaly ny vatitany nanolotra taratasy hoe fa fampafantarana hoe tokony iverina ao anatin'ny vondrona misy azy ireo solombavam-bahoaka atsotsika anaty farangy sosina hoe ny sintaka
ahoana indray mety fijerin'ny HVM mahakasika an'izay resaka déchéance anareo député solombavam-bahoaka ireo? Raha ny HVM dia tsy te hiditra amin'ny resaka izay mikasika ny vondrona politika na antoko politika ao anatiny. Izareo no mijery an'izay zavatra misy ao aminy. Ny tianay ho marihana kely fotsiny dia ilay nitenen'ny lalam-panorenana, io lefa niteneniko teo moa e, dia misy ilay andininy fahefatra ambin'ny folo averiko indray izay mitenen'izao hoe zohan'ny tsirairay ny mivondrona kalalàna ao anaty fikambanana nefa tsy maintsy manaraka ny fepetra voasoritry ny lalàna. Zany hoe ny fikambanana tsotra association na hoe vondrona politika na atao hoe fikambanana politika hoe organisation politika dia afaka manolotra, afaka manolotra kandida ho depute. Fa ny afaka raha vakina indray ny andininy fahefatra amin'ny dimampolo afangaro amin'ny faharoa amby fitopolo satria mafy loatra ilay sazy apetraka le andininy faharoa amby fitopolo dia ny afaka ho tratran'io le andininy faharoa amby fitopolo io raha ny fomba fijerinay azy dia ireo zay solombavam-bahoaka napetraky ny antoko politika, tsy maintsy antoko politika zany nanolotra azy izay vao azo lazaina fa raha nyfamakinay azy sy ny fijerinay azy fa afaka miatra ilay andininy faharoa amby fitopolo. Ka ny fanontaniana ho a tiako apetraka eto dia ity, antoko politika ve ireo izay miteny hoe andeha anao déchéance? Fanontaniana apetrako fotsiny izay, tsy anjarako angambany fa ny famakina sy ny fandiniana ny lalam-panorenana dia samy manana ny azy. Tsika dia matoky averiko foana ho izay raha nenay aloha ny ireo institution amin'ny toerana misy azy zazay ilay tany tan-dalàna fa izany dia tsy misakana anay amin'ny mantoky politika anay amaky sy anana an'ilay interprétation. Mety ho zay ilay izy, mety tsy ho zay, fa raha ny conviction anay sy izay mba fahalalana mba ny anarana sy no teny amin'ny teny amin'ny université dia ho anay dia fantanena apetraka dia hoe afaka manao politika sy manolotra kandida association plateforme organisation fa ny afaka mangataka déchéance dia ny antoko politika na parti politika raha miteny izy hoe groupe politika dia parti politika amin'ilay lalàna laharana faraky ambe folo sy roa arivo ohatra roa ambe folo zay ihany no afaka mangataka déchéance ho anay satria mafy loatra ny atao hoe déchéance. Enary mahakasika an'izay fanendrena ny Premier Ministre izay a dimy andro aty aoriany tsika mbola tsy mitsangana ny gouvernementa, mety ho azo eritreretina ave hoe ny andra izay fanapaha-kevitra ny filakevi-panjakana izay vao mety hiroso amina fanendrena ny ministra sy ny mpiambana ao anivon'ny gouvernementa sa ihnany mety antony? Mety ataontsika hoe ampitarazoka ihany satria raha nyreny toromarika nomeny filoham-pirenena ireny dia taona ny asa ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo hatramin'izao nefa antsika mbola tsy manana gouvernementa ihany fa mbola ilay ministra taloha tao anatin'ny gouvernementa Colle Rouget ihany no mbola miatrika ny raharaham-pirenena sy manao ny fampandanian'ny raharaha amin'izao fotoana izao. Fantatsika tsara Andriamatoa Abraham Razafy fa mandalo fotoatsarotra ny firenena ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao noho ny loza voajanahary izay niatra vo andro vitsivitsy izay teto amin'ny firenena. Ary eo amin'ny raharaham-pirenena dia misy le hoe laharam-pahamehana ary ny raharaha-politika eo masina tokoa izany satria fametrahana ny avy amin'ny safidim-bahoaka fa misy koa ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny izay tena zava-maika. Tonga teto amintsika ny rivodoza Justa na nanao nisy ary izay HVM efa niteneninay izay ary mbola veriko etoana amin'ny anaran'ny antoko HVM fa miondrika mpanajana miray fo ary mijery an'ireo izay trabona, ireo izay namoy zanaka avana rahalahy anabavy tamin'iny rivotoza nyanjato teo iny. Misy koa ireo izay very fananana, very ny izay zavatra mba noetriretina hoe entina
hiatrika ny fiainana. Izany zao a no anisan'ny tena zavatra maika ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre androany efa nanomboka andro maromaro dia lasa nandeha nitsidika miaraka amin'ireo ministra vitsivitsy sy ny ao amin'ny BGRNC any amin'ny atsimo antsinana ny Madagasikara nijery an'ireo trabon'ireo. Izany izao a no zavatra tena tsy maintsy laharam-pahamehana jeren'ny firenena dia ny fametrahana ny gouvernement tamin'ny teny anao hoe mitarazoka raha fomba fijeriko izay heveriko fa fijeriny ao amin'ny antokoazy VM raha nyohatra tamin'ny zavanisy heritaona lasa izay angambany a tsy dia tena mitarazoka amin'ny le anina le izy fa io a misy laharam-pahamehana mino itsika ary samy manantena an'izany fa miara-miasa ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre fantatro izy fa miresaka izy mirahalahy isan'andro isan'andro fantatro izy fa efa mifampidinika amina olona maro samihafa vondrona politika olona tsotra vahoaka miresaka momba n'io fametrahana ny gouvernement io. Toko anaty farangisosana ianao manko raha ny référence ianao maka ny tany amin'ny fametrahan'ny gouvernement Colo Roger za kosa hito maka ny référence ho an'ny gouvernement Manuel Valls faharoa zay ny ampitsony iny ihany dia nitsangana ny gouvernementany ataontsika anaty farangisosana izay zavatra zay zay veny nahatonga miala tsiny any dia mato abraramaza fa ny ny firenena frantsay tamin'ny fotoana io tsy nisy calamité nahazo anazy a tsy nisy tamin'iny fotoana nametrahana an'andriamatoa Manuel Valls iny ka dia iza ohatra ny miteny foana hoe misy fotoana ny dolo ny zavatrehetra isika raha izahay aloha atao amin'ny antokoazy VM dia matoky ny mpitondra matoky ny filohan'ny repoblika matoky ny prime ministre zay nosafidiny izay natolotry ny solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko sy vondrona toko maro anisy any amin'ny solo eny amin'ny teny miara-pirenena iroso io fametrahana gouvernement io. Izay ve nahatonga ny HVM tsy ny teny raha tsy omaly satria voavoatendry ny prime ministre general Jean Ravelonarive dia nanomboka amin'izay ny fanakianana samihafa indrindra teo anivon'ny groupe nambodivoana izany hoe tsy ara-dalàna iny fanendrena ny prime ministre iny a nareo efa firy andro aty ariana zay vao manana ny réaction réagir raha par rapport amin'ireny zavatra ireny. Efa maro nge vao no niteny ary izahay ahitsiko kely tamin'ny sabotsy izay dia efa niteny namoaka communiqué officiel nivoaka tamin'ny gazety ny any sy ny any aman-jery ny fomba fijerinay azy ary ny zavatra misy kosa ho a dia ohatrany mboiverina foana hoe amin'le teo hoe sady mamaly izahay niteny ny atao hoe antony mampisy ny antoko politika HVM dia miaro ny fitondram-panjakana manohana miaro ny firekevitra zay hoentiny filohan'ny repoblika amin'izao fotoan'izao a averiko indray dia maro ary tena mavesatra ary mampalahelo ny mahazo ny vahoaka malagasy tsika efa tena sahirana dia sahirana misy le laharam-pahamehana amin'iny a niteny izahay efa niteny izay nanomboka tamin'ny sabotsy ary taloha kelin'izany dia efa nisy koa ny maro namana ny teny a dia zao le izy amavisinay satria mieritreritra izahay fa misy ny fotoana ny zavatra rehetra eto moa rehefa miteny aloha dia misy foana ny hoe zany ve ny tena maika rehefa miteny somary ariana dia hoe tsy laharam-pahamehana ve izany fa za mino andriamatoa Abrahama Razafy fa mitombony izay fomba fijerina izay araka ny fahitanay azy angambanao fa dia ny vahoaka ny mahita ny vahoaka ny mitsara. Izahay zao ao amin'ny antoko HVM dia rehefa tonga ireny zavatra mampalailo ireny dia ny zavatra nataonay ny azakazahanay dia nandeha mba nitondra an'izay anjara kely brikinay amin'izay fahavoazana lehibe mianjady amin'ny vahoaka malagasy izay dia nanatitra izahay voamaly fa izay atao hoe solonjavatra kely fifanampiana amin'ny masamy malagasy nisy 300 feuilles de tôle izay namena tonga dia naterina tany amin'ny BNGRC vary 20 tonna dia voamaina tapatonna dia mbola nitoky io omaly a name izay a ho an'ny commune any Bekilo zay tratran'ny kere fantatritsika dia mbola nanome zay koa omaly a vary 5 tonna ho an'ny commune anakidimy any Bekilo ireny sy voamaina maro. Mbola nitohy hatramin'izao a ny asa sosialy izay ataonay satria izahay dia mieritreritra fa
tokony ho ataonay zany amma antoko politika anay anjaranay koa mba manao an'izany dia mbola androany teto Antananarivo dia nanolotra vary indray ny HVM tamin'ny 20 sasany teo any amin'ny commune 5e arrondissement 4e arrondissement olona efa matratra eo amin'ny 3 arivo mahereo no nahazo vary tamin'izany kely dia kely izany Andriamatoa-Mpiraharazafy raha ny fahoriana sy ny fahavoazana miatra amin'ny vahoaka amin'izao fotoana izao fa ireny ilay ohatrany hoe mba erikerika mahatondra drano mialatsiny amin'ilay expression fa tena izay mihitsy ilay izy hoe ny fifanampiana sy ny fifanomezan-tanana sy ny fifandraisan-tanana dia ilaina indrindra fa amin'ny fotoana sarotra toy izao. Firenantsika ihany ilay fomba fanindrinany ministra indraisany izao no resantsika satria raha ny resaka nandeha tandritran'ireny fiverenan-tampony tanterahana teny vato ireny teo amin'ireo filoham-pirenena efatra sy ny filoham-pirenena ery sy rajonarimampianina dia hoe tao anatin'ireny no anaovana ny fizarana ny seza. Nareo teo anivo ny HVM dia efa nitsivalana tamin'izay resaka izay amin'izao fotoana izao dia mandeha ihany ny consultation an'ireo mety ho ministra ahoana indray ny mety ho hevitra reo eo anivon'ny HVM an'le fomba fizarana an'le toerana ao anatin'ny gouvernementan'ny general Jean Velonarivo amin'izao fotoana izao. Ohatrany ahitsiko kely angamba lesy tsy hoe fizarana toerany ohatrany raharaham-pirenena ny resantsika efa metrahana ny gouvernementa averiko eto amin'ny anaran'ny HVM fa izahay ato amin'ny HVM dia manohana tanteraka ny amma hitondrany ny filoham-pirenena izay ao anaty lalam-panondrenana itenenina hoe garant de la solidarité nationale izy zany no karazana chef d'orchestre amin'ny fampiavanam-pirenena miaraka amin'ny vondrona maro samihafa izay samy manana anjara toerana malagasy rehetra rehetra na religiozy io na olontsotra io na maramily io na sivily a dia samy manana ny anjara toerana amin'ny fampiavanam-pirenena ary izahay dia mipetraka amin'izay hoe misy ny fampiavanam-pirenena zay tsy maintsy ilaina fijerena ny zavatra tsy mety ny olona zay atao hoe victime n'izany ny zavatra nitranga izany a anankiray iny fampiavanam-pirenena misy ny raharaham-pirenena eo amin'ny fametrahana ny gouvernementa ohatra iny dia manaraka ny safidim-bahoaka ny lazay ny lalam-panondrenana amin'izao fotoana izao dia efa tafapetraka tsara ilay izy iverenako foana ilay 15:50 hoe eo amin'ny 15:50 hoe niteny izy fa ny prime ministre sy ny filohan'ny repoblika no mifandinika sy mijery izay ho ao anatin'ny gouvernementa ao amin'izay rafitra izay indrindrindrindra itsika fa aza petraka hoa raha izay HVM aloha dia izay no fijerinay azy a fa hoe misy fizarana arak'ilay fiteninao a seza tsisy fizarana seza fa misy ny fandehan'ny raharaham-pirenena amin'ny toerana misy azy tsirairay a samy masina daholo ireo zavatra anankiroa ireo. Raha resaka mandeha manko dia hoe hotazominy ary tsy ho avelan'ny HVM ireo ministera anankidimy ministera ny fiandrianam-pirenena misy ministera manokana ve tadiavinareo ao anatin'ireo a ary mety io karazana hoe olona teknisianina ve no angatahnareo apetraka ao amin'izay gouvernementa ny general Jean Ravelonarivo zay sa mety ho fizarana ara-politika indrindraindrindra ao anatin'izay resaka fampiavanam-pirenena satria tsy azontsika ho ditsy hita fa misy ny fionana eo amin'izy ireo filoham-pirenena efatra teo aloha sy ny filoham-pirenena ery rajonarimampianina amin'izao fotoana izao. Tsy misy manao hoe tsy mahita ange fa veriko foana ilay izy miresaka ianao nyresaka hoe ministère de souveraineté raha resaka teknika no resahana ivereno kely fotsiny hoe nisy ministère de souveraineté raha ny fahalalako azy dia ny filohan'ny repoblika satria resaka souveraineté nationale no resahana no manana araka izay fototra ny fitianana azy a anio satria izy no miambina ny souveraineté nationale ny teniny ary izy no manapaka amin'io izy koa no manapaka amin'ny izay atolotry ny prime ministre iararana izy mirahalahy mijery amin'ny membre ny gouvernementa izahay antoko HVM dia amin'ny mantoko anay zay manohana ny politika ny filohan'ny repoblika manohana ny fitondrana ary manohana ny filohan'ny repoblika rariny loatra angambany raha mba miteny zay sy mba manome sosikevitra amin'ny fametrahana ny gouvernementa ary izahay dia manaiky izay tapaky ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre fa izany koa no anjaranay amin'ny ma antoko politika anay.
Mety afaka afarinana mety voky izay gouvernement izay. Io dia teneniko foana hoe misy laharam-pahamena ilay izy fa tsika matoky ny fahendrena ny mpitondrantsika. Ary izahay moa lazaina foana moa hoe na tena marina koa misy olona sasatasany miteny hoe fa maninona raha mba asiana discipline de parti izy io. Izahay aloha dia manaraka discipline de parti e satria raha hitanareo tsara zao fa na nisy ny fametraham-pialana izay napetraky ny Premier ministre Claude Roger, averiko eto fa ny Premier ministre Claude Roger ingy dia ao anatin'ny bureau national ny en tout cas HVM mipetraka tsara. Hitanareo angamba ny faomaly tamin'izay nandeha nanolotra fanomezana dia niaraka taminay teo izy amin'ny maray aman-dreny azy, amin'ny manamanay azy a, izahay dia manaraka an'izay le hoe discipline de parti izay. Ary tena amin'ny tenako manokana sy amindreo ao anatin'ny HVM dia izahay a dia manaja tanteraka an'Andriamatoa zokinay Claude Roger amin'ny fahazany mipetraka amin'ny toerana ambony amin'izay ma olona manao politika zay a. Ngambany efa ela ihany Andriamatoa Abraham Razafy angambany nisy hoe prime ministre niala izy androany dia rapitus dia hitanao fa io fa manao asa sosialy miaraka amin'ny toko politika ny ngamba tsy dia ohatra tokony hojerena izany raha ny fomba fijerinay azy a. Tsika mankany amin'ny fiainana antoko satria efa nyresaka iny tsika atao amin'ny antoko HVM amin'ny 7 Jolay izao no voalaza ny senita fa ho anatanterahana ny fividianana ben'ny tanàna. Ny antoko HVM araka ny fanazavana efa nentinareo hatramin'izay a efa vonona hiatrika an'izay fividianana ben'ny tanàna izay. Aiza ho aizany mety ho fametrahana ny ratsa mangaika ny HVM amin'izao fotoana izao a raha ny resaka mandeha mantsy talohany ireny congresse national fionambe nitaterahana teny amin'ny fitoeran-dranomena ireny hoe tsy misy olona mihitsy ao aorianan'izany HVM izany, manana kandida avy ianareo a, ahoana ny mety ho fepetra apetrakareo amin'ireo kandida napetraka isaky ny kommune isolotena sy ho kandida ny HVM amin'ny fividianana ben'ny tanàna? Ny HVM dia araka ny lazainao teo dia ary tsy afeninay izany, izay no mahatoko politika. Anao politika ianao tao a, izahay dia niteny foana ombenyombeny fa izay dia mipetraka miaro an'izao fitondram-panjakan'izao a manohana ny filohan'ny repoblika sy ny politika izay napetrany izay nanohananay efa hatramin'ny fampielezan-kevitra. Ary ny fipetraky ny antoko HVM dia atao hoe logika politika ihany raha izay nijerena azy. Reny olona maro izay ny farim-pitanana niaraka nanohana ny filatsahan'ny ilay lasa filohan'ny repoblika ankehitriny tamin'ny fotoanandro a izay no natambatra ao anatin'ity antoko politika HVM ity. Tsotra ihany mba ametrahako azy sy tenenako azy Andriamatoa Abraham Razafy, vao enim-bolana fito no nipetrahany ny antoko HVM izahay dia efa mandeha eran'ny Madagasikara ary horaisinay tena horeare an'ilay antoko hoe ao anatin'ny enim-bolana dia nisy le fionambena atao teto Antananarivo iny teny amin'ny parka Futura dia olona 500 efatra arivo no nanatrika tao. Efa ela angambany tsy nisy antoko politika nazaka olona marobe manerana Madagasikara tonga ifampizara hoe aiza ho aizantsika izao, inona no ataontsika. Ary ho anay ireny fahatongavan'ny olona marobe ireny dia mbola manao porofo no mbola ilaina ny anaporofo amin'izany a fa ny filohan'ny repoblika dia maro mpanohana eto Madagasikara satria voasolotena tao daholy ny région 20 eto Madagasikara, ny commune 1500 commune eto Madagasikara voasolotena tao amin'iny fivoriana iny. Marika izany a fa maro mpanohana ny filohan'ny repoblika ary ho anay izany a dia raisinay hoe ho fandresena lehibe a mariky ny mahamaropotitra ny fipetrahanay antoko politika. Tsy niresaka asa politika ihany ange no ataonay ohatra ny tiverina tamin'ilay zavatra nyteniko teo fa efa hatramin'ny ela koa izahay dia efa manao an'ilay asa sosialy sa zay koa mahatoko politika ny antoko politika. Ary miezaka izay ny mandresy lahatra fandresen-dahatra ange io resaka fifidianana io e hoe izahay dia mitondra fomba fijery vaovao hery vaovao eo amin'ny fanaovana politika. Tsy ny politika ange Andriamatoa Abraham Razafy no ratsy fa nisy
tamin'ny fotoanandro no nanao asa ratsy teo amin'ny lafiny politika ary izay dia miezaka isan'andro isan'andro mianatra koa izay mitovy amin'ny olona rehetra miezaka isan'andro isan'andro manao an'izay le politika vaovao le politika tena izy dia ny akaiky ny vahoaka mijery izay zavatra tadiavin'ny vahoaka inona no tadiavin'ny vahoaka ankehitriny ny tadiavin'ny vahoaka dia ny filaminana ny fandriam-pahalemana ny asa ny fianarana ny fahasalamana zany no zavatra tadiavin'ny vahoaka ary izay dia manampy manoana tanteraka ny politika ny filohan'ny repoblika amin'izay lafiny izay kely any manontany an'ity satria resaka be hoe kajo politika ny HVM no nizarana Antananarivo ho kommune anaky enina ambin'ny folo izy tany voalohany dia zao ilay izy miverina ho kommune anaky enina zany ho averina ho kommune enina zany boriborytany anaky enina ho zaraina ho kommune anaky enina ahoana ny mety ho fijerin'ny antoko HVM n'izay fizarana Antananarivo ho kommune anaky enina izay indray ka le fipetraky ny lalàna moa eto amintsika dia ny eo amin'ny ateny miram-pirenena no mandafitra an'io e io ange samy manana ny fomba fijeriny dia samy mba miaro ny fomba fijeriny fa nysolombavam-bahoaka ao amin'ny atsasamanila no misafidy izay ho apetraka ary izahay antoko HVM dia manaja tanteraka izay mivoaka eo na enina io na enina ambe folo io na roa io na ray io dia vonina izahay ary ny tiako ampiana kely eo amin'ny fanaovana politika politika madio dia misy ny samy mba miady amin'izay anjara sy misy azy sy ny tandrefiny avy ny antoko politika misy koa mety ao anatin'izany fomba fijerena izany ny lay atao hoe alliance amin'izao fotoana izao zany raha ny fijerinay azy dia ny antoko politika maro samihafa dia samy mifampijery hoe ahoana ny fomba anaovana an'io fifitianana be ny tanàna io fa io tokosa aloha raha ho anay antoko HVM dia anisany ary tena apetrakay tena ho defi mihitsy izany a fa izahay a dia vonona ny atrika ny fifitianana energie mandeha dia mandeha fotoanantsika omentsika minitra vitsy farany andriamatota lenkavinitra entina amaranana sy amitinana an'izay dinidinika ny fanaovana teto izay ngambany raha mba misy ny teny homafisina dia izahay eto amin'ny antoko HVM mbola veriko indray izahay dia mipetraka izahay ho mpanohana sy miaro an'izao fotoanam-panjakan'izao a miaro a ny mpitarika mpitarika anay filohan'ny repoblika amin'ny politika rehetra izay nampanantenainy sy andrasan'ny vahoaka izahay dia miondrika mamerina indray a mpanajana amin'ireo zay rehetra namoy havana tamin'iny rivodoza niatra tamin'ny firenena iny miasa izahay miaraka amin'ny zay mba kely entinay a hifanampiana amin'ny rehetrarehetra ary miantso izahay fantatray fa ny vahoaka dia ny zavatra tadiaviny dia tsotra ihany ny filaminana na le hoe stabilité efa ny maro nisa angamba dia efa miteny hoe ampy izay krizy maro ny fambiasana teto amin'ity firenena ity ary izahay dia miady mihitsy ny fifidianana no ifampitsarana ary ny tsy fitovekevitra dia zavatra tena mitombona raha eo amin'ny fiainana ara-demokratika no jerena fa aloha ny hevitra no ifampiady fa tsy ny olona ary izahay dia mivoy an'izay atrany foana miasa izahay dia ny vahoaka no ijery sy hitsara hoe mety sa tsy mety ary zay rehetra miseho dia angalanay lesona daholy olombelona ihany ny tena ary mety misy ny indro mety misy ny zavatra tsy mety fa ny atao hoe finiavanay ny conviction anay dia zay ny zahako ny velabelarina teto a zay ny zahantsika mirahalahy ny resaka teto a dia raha amin'izay conviction zay aloha dia mba sahanay ny miteny a fa tena avy amin'ny fo sy ny fitiavatanyrazana marina no mitondra anay rehetra amin'io antoko HVM io ny aresorantsika maître henri ravarinjaka talen'ny gabinetra ny fiadidianany repoblika fahaefatra no sady secretaira generalny antoko HVM nanaikina saina teto amin'n'ity plateau ny fandarana manoka ny sampany fampahalalam-baovao ity izay ihany koa no ametrahana ny veloma tompoklasy tompoko vavy